fanambarana mialoha. Fanambarana mialoha. Zoma faharoapolo volana Jona, mamarana ny herinandro isika, miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy natratra izao vanim-potoana izao. Tsy herinao zany natanjakao, tsy misy anjara asantsika fa noho ny fitiavan'Andriamanitra dia nomeny antsika ity fotoana ity ka dia atolotra ho antsika mandrakariva ny firarian-tsoa, ny fiadanan'ny tompo aneo anao sy ny ankohonanao. Ny vavaka isika marana izao dindinika izao. Ray malalo, misaotranao izahay ny tamin'ny tontolon'ny herinandro izay nomenao anay ka farana anay androany izany. Natsapahanay fa manomana anay eo amin'ilay miandrak'izay ianao. Ary mitaona anay mandrakariva mba hanana fanapahan-kevitra mety eo amin'ny fanarahana anao. Ka ataonao avokoa ireo karazana fanambarana mialoha rehetra mba hahatonga anay ho vonona ny amin'izany. Dia mbola mametraka izao fotoana izao ampilatananao izahay ka ny fanena masina mihitsy no hitaritarana anay aminara Jesosy. Amen. Fanambarana mialoha. Zao no voalaza ny andinina tao tadidiana izay niverimberina tamintsika foana dia ny hoe Timoty faharoa toko voalohany ka ny andininy fahafito. Mahafinaritra ilay tenin'ny apôstôly Timoty ho ahy sy ho anao. Fampaherezana ho antsika izany teny izany. Timoty faharoa toko voalohany ka ny andininy fahafito manao hoe fa tsy nomen'Andriamanitra fanahosa isika fa fanamahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Zany no omen'Andriamanitra anao. Fa tsy nomen'Andriamanitra fanahosa isika fa fanamahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Maro ny zavatra niresahantsika tamin'ity herinandro ity. Mikasika ny amin'ny Daniel toko faharoa. Mikasika ny amin'ny fiankofana tokony ho tanterahantsika hanompo an'Andriamanitra sa iankohako alohan'ny biby sy ny sariny. Ny arahantsika nandinika teto ihany koa ny mikasika ny amin'ny sabata sy ny andro farany ka nomen'Andriamanitra antsika ny sabata ho famantarana ho aminy sy ho amintsika. Raha lasa nabavy malala isany mba hahatonga antsika hanana fahasahinana apa-kevitra amin'ny fanaran'Andriamanitra dia izao no meny manao hoe fa tsy nomen'Andriamanitra fanahosa isika fa fanamahery sy fitiavana ary fahononan-tena. Izao no voalaza amin'ny andininy fahavalo. Ko aza menatra ny ho vavolombelon'ny tompontsika. Ko aza menatra. Ry mpiara-midinika namana, tamin'ny andro rehetra Andriamanitra dia tadio tsara fa nanampy sy nanafaka ny vahoakany tamin'ny alalan'ny anjely masina. Tamin'ny fotoana rehetra dia nanampy sy nanafaka ny vahoakany Andriamanitra. Tsy miova Andriamanitra fa afaka manafaka antsika koa amin'ny teny zavatra sarotra izay lalovantsika ankehitriny. Nandray anjara mivanta tamin'ny asa mandrarany olombelona ireo mponina any an-danitra ireo. Hitafitafina mamirapiratra tahaka ny elatra ny fahitana azy, naka endrika olona, ny tafy toy ny mpivahiny. Nisy anjely nisy tamin'ny endrika olombelona tamin'ny olonan'Andriamanitra. Miala sasatra izy, tahaka ny olona vizana, teo ambanin'ny hazo oka tamin'ny tatao vonana. Nanaiky hatrany tamin'ny tokantran'ny olona izy. Nanao ny asa ampitaridalana izy. Ary hitantsika efa nombantsika mandrakariva. Ny tanan'izy ireny mihitsy no nandrehitra ny afo teo amin'ny altara. Ny izy no namono varavaran'ny tranomaizina ka nanafaka ny mpanompon'Andriamanitra izay nifatotra. Tamin'ny andro rehetra dia nitafy ny fiadian'ny lanitra izy ka nanakodiny vato teo amin'ny fasan'ny mpamonjy. Ry mpiara-midinika namana, mampahery izany. Tamin'ny andro rehetra dia nanampy sy nanafaka ny vahoaka ny Andriamanitra. Ka raha misy ny karazana fanambarana mialoha ny amin'izay zavatra hitranga amin'ny andro farany. Misy fanambarana mialoha izay nomenantsika tamin'ity herinandro ity ny amin'izay ankofanao, ny ankohaka amin'ny sary sy ny biby ity
ve isika saiko amin'Andriamanitra dia tia hampahery antsika famarana manao hoe Andriamanitra dia manampy sy manafaka antsika amin'ny fotoana rehetra. Koa andehary hifaly amin'ny famindram-pony Jehovah isika. Ary noho ireo olombitsy izay manompo an'Andriamanitra marina dia ferany ny loza izay ary ampaharety ny fiadanan'ny olona marobe. Tadioa fa noho ny amin'ireo olona mahatoky eto amin'ity tany ity dia na ny olona marobe aza dia migoka izany fiadanan'Andriamanitra izany. Zavatra mampalahelo, tsy tsapany mpanota manohatra an'Andriamanitra izany, fa miankina amin'ireo olombitsy mahatoky ireo ny fahavelomany. Mahafinaritra ny mieritreritra izany, noho ny amiko, noho ny aminao izay mijoro mahatoky amin'Andriamanitra, noho ny amin'ireo mpanompon'Andriamanitra izay mahatoky ireo, ny fahavelomany ratsy fanahy. Ry mpiara-midinika namana, mahafinaritra ny fanambaran'ny ten'Andriamanitra, fa tsy nomen'Andriamanitra fanahosa isika. Dia ary raha hiatrika ny tontolo andronao ianao androany, raha mbola hiatrika ny andro izay mbola hiampianatrantsika ny fiverenan'i Jesosy ianao, dia aoka mba olona vonona mandrakariva, satria tsy nomen'Andriamanitra fanahosa isika, fa fanahy mahery no nampitoeriny ao anatinao. Koa aza menatra ny vavolombelon'ny tombontsika, fa aoka ianao ho mpiombona fahoriana noho ny filazantsara araka ny herin'Andriamanitra, izay namonjy antsika sy niantso antsika amin'ny fiantsoana masina, Jesosy Kristy izay niantso anao. Tompony hita ianao, ka ireny fanambarana rehetrarehetra ireny dia tonga anao hijoro mahatoky amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Dia izao namarana antsika azy amin'ny Apokalipsy 2 ka ny 10 manao hoe aza matahotra izay efa hiaretanao azy. Indro ny devoly efa nanao ny sasany aminareo ao an-tranomaizina mba ho voazahatoetra nareo ary anam-pahoriana hafo. Tsy ho mandrakizay ny fahoriana, voafetra ihany, anam-pahoriana hafoloana. Aoko mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao. Ny fahatokiana kosa no tsy misy fetra. Ny fahoriana misy fetra, fa ny fijoroana mahatoky kosa tsy misy fetra. Dia hoy izy hoe aoko mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia omeko anao ny satro-poninahitra fiainana. Faniriko dia izao, ho tehirizin'Andriamanitra ho anao sy ny ankohonanao anie, ho tehirizin'Andriamanitra ho antsika anie, ilay satro-poninahitra fiainana. Hivavaka resika ankehitriny. Andriamanitra rainay, mientanentana ny fonay, mientanentana ny fifalianay sy ny fanantenanay, fa misy satro-poninahitra ny fiainana izay omaninao ho an'izay mahatoky. Ampio izahay Andriamanitra mba hatoky anao, hatoky anao, hatoky anao hatramin'ny fahafatesana. Dia apetraka eo am-pelantananao ny fiainanay, mitahiry reto mpiara-dinika amiko reto, ny momba ny fiainana ianao Andriamanitra. Ampio izy mba entanentana ao amiko ny fifaliana ny amin'ny satro-poninahitra izay efa tehirizinao ho azy ireo. Dia apetraka eo am-pelantananao ny fiainanay, mivavaka tonoina sy angatana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.